Mifankaliana indray tompo kilasy tompoko vavy no hiarabako anao amin'izao takariva izao ary manasa anao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao. Olona miisa 4 indray no namoy ainy omaly vokatry ny valanaretina Covid-19 araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany. 230 kosa ireo tranga vaovao ary 920 ireo olona sitrana ary ao avy hatrany ny fanadihadiana mikasika izay. Miisa 230 ireo tranga vaovao, ireo sitrana kosa miisa 420. Ny enina tamin'ireo 420 ireo nitsapo tena tamin'ny CVO tany amin'ny faritra Sava avokoa ireo. Namony ainy miisa 4, ny fitiliana vita omaly kosa 3,570. Raha totaly zany nanomboka ny 13 martsa 2020 hatramin'ny 1 martsa 2020 miisa 4,920 ny trangana coronavirus teto Madagasikara, nahatratra 2,20 ireo sitrana, izany hoe 3,240 isan-jato. Miisa 5,7 ireo namony ainy, izany hoe 2,750 isan-jato. Miisa 8,953 ny fitiliana vita. Raha tsy nzarainy isapatra ireo antotanisy ireo. Ho an'ny faritra Nalamanga nahitana 470 ny tranga vaovao, 830 ny sitrana, iray no namony ainy. Faritra Tsinanana tsy nisy tranga vaovao, iray no sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Diana 220 ny tranga vaovao, 7 no sitrana, tsy misy ny namony ainy. Aloatra Mangoro 4 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Faritra Boeny 20 ny tranga vaovao, 220 ny sitrana, 3 no namony ainy. Faritra Sava 2 ny tranga vaovao, 4 no sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Faritra Atsimo Andrefana 2 ny tranga vaovao, 2 ny sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Faritra Vadivava Fitovinany iray ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Faritra Analanjirofo 220 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Faritra Anosy 3 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Faritra Iorombe tsy nisy ny tranga vaovao, 2 no sitrana, tsy nisy ny namony ainy. Faritra Melaky 3 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ankoa ny namony ainy. Faritra Sofia 1 no tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ankoa ny namony ainy. Raha totaly zany nanomboka ny 13 martsa 2020 hatramin'ny 1 martsa 2020 miisa 7,770 ireo manaraka fitsaboana. Ireo tranga misy fahasarotany kosa 470. Anisan'ny voatra tamin'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny Repoblika ny sabotsy alina teo ny fidiran'ny Covid-19 amin'ny endriny vaovao Asia Afrika Atsimo, izay tafiditra tao mahajanga tamin'ny alalan'ny mpandehibotry avy any Mayotte. Nisy ny fepetra nambara mba hisorohana ny fianaky ny valanaretina ka ho amafisina ny fepetra ara-pahasalamana indrindra ho an'ny sehatry ny fitanterana. Yato manomboka rahampitso mandritra ny 15 andro ny sidana nabakabaka miditra sy mivoaka ny nosy be mba ahafana mifehy ny valanaretina Covid-19 indrindra fa ilay amin'ny endriny vaovao izay niditra vao mahajanga. Ny sabotsy fa 17 ny volana marsa ho avy zao kosa no isidany iraisam-pirenena farany ao nosy be araka ny fanampanazavana avy amin'ny ministeran'ny fitanterana. Androany araka izany no tokony mandray sidana anatiny makany nosy be ireo rehetra mikasa ny avoakan'i Madagasikara amin'ny alalan'ny kompani pitaterana Ethiopian Airlines hatramin'ny sabotsy ho avy izao. Miato ny fivezivezena ho an'ny fiaran'olon-tsotra sy ho an'ny fiara fitateram-bahoaka miasa amin'ny zotra miazo mivantana ny Mahajanga sy Nosy be manomboka ny talata 13 ny volana marsa. Tsy voakasika izany ny fivezivezen'ireo fiara-pitatitr'entana. Mikatona ho an'ny fitaterana an-dranomasina ihany koa i Mahajanga sy Nosy be. Manentana hatrany ireo mpitatitra sy kooperativa ary ireo mpitatana tompo-piantsonana mba hanaja sy hanamafy ny fampiarana ireo fepetra ara-pahasalamana samihafa toy ny fanajana elanelana, famindrana fanafody ny fiara melosy ao aorian'ny asa, ny famenona araka ny tokony izy ny manifolda ny ministera. Mitohy sy hoentitra kosa ny fanaramaso ataon'ny ATT sy ny ministera na eto Antananarivo zany na ny amin'ny faritra.
Tafiditra ao anatin'ny fepetrany raisina manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 ny fanidina ny fivezivezena ao Nosy-be. Mety hisy nefa ny olana ara-tsosialy goavana aterak'izay mangataka fanohanana ara-tsosialy ny mponina ao Nosy-be, arak'izany ny député avy any an-toerana. Fototry ny toekarena ary ankinany fiainan'ny mponina ao Nosy-be ny fizahan-tany anisan'ny fepetrany noraisina manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus ny fanidinany ny fivezivezena ao Nosy-be. Ny tsy fahatongavan'ny mpizahan-tany ao Nosy-be dia mitarika olana ara-tsosialy goavana toy ny fahaverezana asa ary fahasahiranana ara-bolan'ny mponina. Manoloana izany dia miantso ny tokony hitondrana fanohanana ara-tsosialy ny mponina ao Nosy-be ny député avy any an-toerana. Rehefa mifoty manko ny tany frontière na ny port tsy maintsy misy un peu coup mal aminay ao aloha le izy fa tsy maintsy atao ohatran'izay satria ny fahasalamana ny ambony indrindra fa tsy hoe la io fa hoe 15 jours fa ny anaovana azy. Ny vahoaka aloha tegna sahirana, tegna choqué izy nefa tsy maintsy atao ny tokony mahasalama satria raha ohatra tsy salama anao dia ina ny ataony hafa. Isaranay aloha président naka décision hoe fa mba fodiny aloha provisoirement ny any Nosy-be zao ary tsy maintsy hitandriny be zay zao aminazy fa ny problème nefa zao ny ahoana ny ataonay ny économinay agny, ahoana ny vahoaka tsisy asa Nosy-be, tsisy zavatra tokony hitadiavanay vola loatra any zao ny asa eo hoe mety ny asa aloha tsy mifody fa ahoana ny atao raha ohatra tsisy vola andrenao hiditra amin'ireny entreprise mbola misokatra reny fa ny hoe mba agnandefa ny vivre any aminay zay ny adivanay zao fa mety zao zay ankehitriny hoe tokony hisy alefa ny vivre spécial ny any Nosy-be aloha satria Nosy-be manko fa fantatsika hoe fa ny petite île tsisy zavatra mety atao vokariny ao fa raha tsy hoe avy aty la grande terre zay vao misy sakafo zay agny zao ny fodiny ny frontière tsy maintsy fody koa ny hôtel donc il y aura le chômage ny ampiasan'ny hôtel, ny ampiasan'ny port, ny ampiasan'ny aéroport ary le vahoaka madiniky eo manana le ohatra mbola misokatra zao ny restaurant tsy andeha restaurant koa manko raha le olo mandeha restaurant ny ampiasan'ireny hôtel reny dia ny entreprise Nosy-be aloha tegna KO hatramin'izay nefa KO fa zao vao maika KO mihitsy fa akory matao fa ny aretigny aloha tsy maintsy raha tsy afody io marobe le cas importé donc andeha infecté ny Madagasikara rehetra koa ny raha tsy afody io dia tsy tianay zay ho responsable an'io donc misaotra ny président aloha zay fa hoe mba nafodiny izy fa ary matoky azy koa zay fa andefasany sakafo niany. Arak'izany dia miantso ny tokony hijeren'ny fitondram-panjakana ny sosialy ny mponina ao Nosy-be ny solombavambahoaka voafidy avy any an-toerana. Miantso ny rehetra andray andraikitra amin'ny fiarovan-tena sy ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana ny filoha-hevitry ny anteny miram-pirenena faritany Antsiranana. Nanao antso manokana ho an'ny mponina ao amin'ny faritany Antsiranana izy manoloana ny fiparitahan'ny Covid-19. Mafy kokoa ary mamely ny sikajotona rehetra ny andiany faharoa amin'ny valanaretina Covid-19 hoy ny filoha-hevitry ny antemiram-pirenena faritany Antsiranana. Miantso ny rehetra tsy hovariana ary andraindraikitra amin'ny fiarovan-tena sy ny fanarahana fepetra ara-pahasalamana ny tenany. Manao antso manokana ho an'ny mponina ao amin'ny faritany Antsiranana izy mba hanaraka ny fepetra ara-pahasalamana manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Ny tombo ary manahirana ny saina ny malagasy rehetra ny deuxième vague ny coronavirus zay misy eto Madagasikara ka eto zany dia mahatokona andraikitra voalohany amin'ny province n'Antsiranana dia manao ny antsoavo amin'ny vahoaka rehetra manerana ny nosy manerana ny Madagasikara fa ho raisiko andraikitra voalohany ny agny amin'ny faritany Antsiranana zay misy zany ny valanaretina zay mitombo dia mitombo ny en cours de traitement zao agny tapany nosy diana dia 520 am'zato. Antsiranana voalohany dia ahitana 280 amin'ny Antsiranana voalohany. Antsiranana faharoa misy ka anankiroa. Ambilobe dia 520. 30 ny ao Ambanja ary 10
ny ao nosibe. Niparitaka dia niparitaka zany ny valanaretina io ao satria hitantsika moa ny resaka nataon'ny filoha tamin'ny farany teo fa voatery nodina mihitsy zany a ny fifezivezena ao nosibe na miditra zany a na mivoaka fijerevana antsika malagasy pretendrazana fotsiny zany nanaovana an'izany satria efa miparitaka so dia variana zany atsika hoe ny olo-dehibe ihany na antitra ihany no na tanora no mety azo ny io valanaretina io. Ity deuxième vague ity tompoky lasy tompoky vavy dia tena sahirana atsika satria na dia ny zazakely aza mety hovoan'io valana aretina io. Ny forme grave zany a efatra diego 1 ary diego 2 anankiray. Ny olona sitrana zany a 20 tapitanana Antsiranana, ray moa diego 2 de ray moa ny Ambanja de 2 zany a ny ao Nosibe. Miantso ny vahoaka rehetra hitandrina anaraka tsara ny fepetra zay misy satria indraindray zany atsika magnano izy ty kidikidy na io taratasy samboritsika isan'andro amin'ny bro reo efa touché daholo reny ka mila mitandriky zegny atsika, mila mitandriky tena mitandriny atsika. Efa nanao famelabelarina ny filoham-pirenena zay manao entso zavatra mampita amin'ny vahoaka pretendrazana rehetrarehetra noho ny fitiavana atsika pretendrazana hoe zao ny fepetra tokony raisitsika, zao ny zavatra tokony ataotsika fa aza mieritreritra hoe tsy fitiavana le izy, aza mifantatra tsisy olona tsy mahafantatra hoe anatin'ny krizy atsika amin'ny fidirana izao valanaretina izao. Raha ny tatitra nataon'ny filoha-lefitra ny antemira-pirenena faritany Antsiranana dia efa miparitaka amin'ny faritra Isava ihany koa ny Covid-19 20 no voan'ny coronavirus ao Sambava, 9 andapa, 2 Omara ary 1 Antala araka ny antotanisany voaka ny Alahady 20 Marsa 2024. Tsy nahasakana ny asa fampandrosoana tao anatin'ny faritra Atsinanana ny fisian'ny valanaretina Covid-19 satria dia tratra ny tanjona izay napetraky ny fitondram-panjakana ny amin'ny tsy maintsy havitan'ny gouvernoura tsirairay lalana 10 kilometatra faravakely. Tady baovao maresaka miray. Lalana am'irefy 20 faingo 270 kilometatra no vita nandritrizay herintaona ny tantanana ny gouvernora Rafid San Richard ny faritra Atsinanana izay ary nisitraka izany avokoa ireo distrika 7 mandrafitra ny faritra. Fantatra izany nandritry ny lanonana izay nizarany ny gouvernora ny asa vita nandritrizay herintaona izay sy ny vina ho amin'ny titaona 2024 ity ny herinandro lasa teto ao amin'ny pacte any Tomasina. Tokony magnamboatra lalana ny gouverneur am-paritra rehetra dia tanteraka zany raha tamin'ny taona 2020 natao agnatin'ny faritra Atsinanana satria ny distrika rehetra 7 dia nahazo fotodrafitrasa daholo ny marimarina kokoa dia nagnanaovana lalana daholo tamin'ny taona 2020 ary ny magnaraka an'izany dia mbola voavinavina daholo ny fahazahoan'regny distrika regny asa amin'ny titaona. Ankoatr'izay dia nahavita nandony ariariany Jirama taona 2024 724 sy ny Knaps 424 ka hatramin'ny 724 ihany koa ny faritra ary namafy ny fifandraisana ny ivelany amin'ny alalan'ny fifanaovan-tsony fanavoazana fiara-miasa tamin'ny région Normandie sy ny fidirana ao anatin'ny Association internationale des régions francophones na ny AIRF. Ho ataontsika fahazarana ny fiasana ao agnatin'ny mangarahara, ny fiasana mandala ny tamberina andraikitra mba ahafahanareo ihany koa mandroso sosikevitra, mba ahafahanareo ihany koa mandroso vinavinan'asa ahafahantsika miaraka mampandroso ny faritra. No mariany gouvernora ihany koa fa ny firaisan-kina nisy teo amin'ny CRC ao Atsinanana sy ny fanajany ny vahoaka ny fepetra ary ny fanampiany ny fanjakana foibe no nampahomby ny fitantanana ny Covid-19 tany Tomasina. Anisany nitondra ny anjara birikany tamin'ny fanentanana ihany koa ireo mpitondra fivavahana sy ny mpanao gazety izay notolorana mari-pakasitrahana. Mahomby ny fanentanana izay nataon'zareo
ny faefatra ny volana marsa 2024 moa no voatendry ho gouvernoura ny faritra Tsinanana Andriamatoga Fidson Richard raha toka ny 17 marsa 2024 izy no nandray ny andraikiny tamin'ny fomba ofisialy na dia tsy olom-bofidy azy izy dia noraisy no fahazarana ny fanaovana tamberina andraikitra. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Oh, encore panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Iverina eto Antananarivo kosa isika amin'ity fanadihadiana manaraka ity. Araka ny fanambarana nataon'ny filoha dia hamafisina ny fepetra sakana ahafahana miaro amin'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 ary tsy azo atao ny mamory olona mihoatra ny 200. Efa nanaraka izany fepetra izany tao amin'ny fiangonana FJKM katedraly Analakely Omaly izay mimara Danielina eo amin'ny sarin'ny Mama Samoety. Raha efatra isaky ny tablio no nataon'ny fiangonana tao amin'ny FJKM katedraly Analakely teo aloha hiadina amin'ny tsy hiparitany valanaretina Covid-19 no hamafisina ny fanajana izany elanelana izany amin'izao arona telo isaky ny tablio ny mpiangona nanomboka Omaly Alahady noferana ho 200 ny mpiangona ao anatin'ny fidirana voalohany sy faharoa. Nandritra ny fitaovam-pivavahana dia misy hatrany ny fanentanana ny fanajana ny fepetra sakana izay ataon'ireo mpitsabo miangona ao amin'ity fiangonana ity. Araka rehefa fantatsika ary hamafisina dia sasana madio amin'ny savony ny tanana na asiana gel désinfectant. Hajaina ny elanelana ray metatra. Tsy mifandray tanana na manao vola kely rehefa mifampiarahaba. Mila manao arovava olona foana isika averiko iray mandeha. Mila manao arovava olona foana isika fa tsy arovava saoka na arovava fotsiny. Tokony esorina mihitsy ny arovava olona raha azo atao rehefa mampianatra na mihira na mihevina na mitelefona na mikoaka ary raha azo atao dia tsy kitikitiana matetika ny manodidina ny faritra amin'ny tarehy sy ny masika. Mila ampy tsara isika tsy manao vizaka mihitsy. Ilaina ny mihinana sakafo ara-pahasalamana toy ny voankazo sy legioma bebe izay miloko mavo ohatra hoe karaoty zany na voatavo, papay, kakitsika zany manana izay amin'izao. Dia mihinana vitamine C mba hampianaka ny antikora. Raha mararina misy fambaraza soratra retina dia manantona ny mpitsabo hôpitaly toy ny CSB hôpitaly na ny mpitsabo eny amin'ny orinasa izay misy anao. Noho izany alovo ny tenanao sy ny ankoranao ary ny manodidinanao. Manomboka eo ampidirana dia manaja ny fepetra ny mpiangona amin'ny fanosorana ny gel désinfectant. Eo ihany koa ny fanaovana ny arovava orona izay tsy maintsy atao. Araka ny fanambaran'ny solombavam-bahoaka TIM ao amin'ny boriboritany fahadimy dia tsy voahaja ny demokrasia eto amintsika toy ny tsy fampidirana ny vaksiny miaro amin'ny valanaretina coronavirus. Vola Ravoavy sy Tsira Gotorsan. Malamafy ny député TIM fa tsy voahaja ny demokrasia eto Madagasikara ny tsy fampidirana ny vaksiny miaro amin'ny valanaretina coronavirus dia mampiseho fa tsy voahaja ny fahalalahana amin'ny tsapotena sy mampiasa fanafody eto amintsika araka nambarany solombavam-bahoaka TIM voafy tao amin'ny boriboritany fahadimy. Resaka vaksiny ireny dia hany koa tsy fisian'ny demokrasia tsy fisian'ny fahalalahana amin'ny safidy satria ny olom-pirenena raha voasoratra anaty lalam-panorenana dia manana safidy hitsabotena arak'izay tiany hampiasa ny fanafody izay tiany anao zay leo anatin'ilay fahalalana araka ny teniko dia tsy anjara ny filoha-pirenena mihitsy
no milaza hoe tsy hanafatra vaksintsika na hanafatra fa to re fanafody rehetra efa nekeny ny resa-pireneny reny neken'ny OMS dia anjarany vahoaka no milaza hoe za anao le vaksiny na tsy anao asa na sao dia mba misy ambadika politika any angeno ahiny ary minomitsy zay fa izay satria nakaiza moa zany zao renyle stockna CVO be deabe natao reny zay dradradradraina ane hoe hitodika ty mason'izao tontolo zao aizany CVO plus ohatrany tsy mahita an'izany anao ka fanahina ve zay no ayahanay fanahina ao anatiny hoe sao dia tsy voécoulé ntsony reo tsy voavarotra ntsony zany reo raha vao miditra le vaksiny satria hatramin'izao reo tsy voaporofo mihitsy zany CVO zany fa maharo na mahasitrana amin'le tsy mikaretina ka dia nazanona zany nefa manamafy any ny fanetanana ny vahoakany amin'ny hoe tokony iaro tena tokony anaraka fotsiny ny fitsipika io tsisy mampanohatra iny na mampitondra indray adiombonana arao an'le fitsipika sy fepetra rehetra napetraka ministera fahasalamana sy napetraka ny raisam-pirenena mihitsy laza ihany koa ny député Tim fa tsy malalaka ny fanehoan-kevitra sy ny satan'ny mpanohitra eto amintsika ndroso ny demokrasia eto Madagasikara dia tsy nisy ny sakatsakana zay natao tamin'ny fanehoan-kevitra zay ataon'ny mpanohitra anisan'izany ny fanakanana tsy nafahana niditra tao Ambohijatovo ohatra le hita zany fa mbola misy ireny endrika sakana amin'ny fanehoan-kevitra eto amintsika faharoa dia tsy manana sehatra mihitsy malalaka ny eo anivon'ny mpanohitra amin'ny fandraisana fitenenana ao anivon'ny ainao manjery mpanjakana anisan'ny takiny efa ela nefa zany ny fahatelo dia aizahoaiza ny satan'ny fehym-panohitra hatramin'izao raha tena ametraka an'izany demokrasia zany tsika dia fototra amin'ny lalam-pandroenana sy ny lalàna ny ametrahana zay satan'ny mpanohitra zay dia tokony tsy sakatsakana ho ataon'ny fanjakana amin'ny famelana malalaka amin'ny hoe ametraka rafitra ho amin'izany fanoheran'izany eto amintsika anisan'izany ohatra ny ety anivon'ny anteny miram-pirenena zay mandraka kehitriny dia tsy tafapetraka zany hoe lehibe ny mpanohitra ary koa ny fahazahoana toerana amin'ny maha vice président fafito ny mpanohitra eo anivon'ny anteny miram-pirenena satria tsy mbola avoaka ny fanjakana mandraka ty androany ny didy fampiarana ny lalàna zay efa lany tamin'ny taona 2024 nilaza ihany koa ny député Tim fa ny mpitondra no manao azalambo ny mpanohitra amin'ny alalan'ny rafitra ny fitsarana sy ny etra ary tsy voaja ny mangarahary amin'ny lafim-pitantanana maro eto amin'ny firenena nitrangana lozam-pifamoivoizana tetsy Analakely manoloana ny FJKM katedraly Analakely omaly alahady nanodidina tamin'ny 9 ora maraina tsy nisy kosa ny ainana fohy nandritra izany eo amin'ny sary ny Mamy Samuel Atrano mpianaka avy nivavaka tao amin'ny katedraly Analakely novoadonan'ny fiara golf iray omaly alahady tokony ho tamin'ny 9 ora maraina niampita teo amin'ny passage na ilay fiampitana izy mianaka no nidomin'ny fiara mitantara ny zava-misy ireo voadoniny oatra mangovitra koa moa za dia ohatrany tsy mahadoro tsara azako izy mbola lavitra ry masososy be teo anaty passage zay ny epita satro maninona fa taitra dia mijery nisongona fiara iray kosa ilay golf raha ny zavan'izy niala tamin'ny 137 avany dia hiditra andiaka fil aty fantatsa hoe tokony hijanona amin'ny passage fantako hoe tokony hijanona soa ihany fa tsy nisy ny ainana fohy nentina ny azo ny hôpitaly nijery ny fahasalamana kosa izy mianaka izay voadoniny anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao mpamily taxi moto iray no voatsatokantsy tany Ambatondrazaka ny zoma lasa teo mpianatra kely iray andeha hianatra niaraka tamin'ny mpanatitra azy no nidomin'ny fiara voasazy igadra 20 taona ilay renim-pianakaviana teratany malagasy izay antsoina hoe Nina Zanajavao izay monina any Frantsa mpamily taxi moto iray no voatsatokantsy teo amin'ny masony sy ny lamosiny ary niratsatanany tany Ambatondrazaka ny zoma lasa teo tokony ho tamin'ny 7 sasany arivo lehilahy lava no ranjanana no nifanaraka tamin'ny ty mpamily fahateriny ny Betanimena lalana iazo ny Firamanga Avaratra rehefa alohan'ny ho tonga eo anefa dia noraisiny ty mpandeha avy ao afara ny familiana ny moto ary dia nifatratra tany an-tanimbary efa nisy naman'ilay mpandeha roalahy niandry tao ka dia raikitra ny sakorika avoaka ny lasa ny moto sy ny vola 10,000 sy R1,000 no mbola naratra ihany koa ilay mpamily efa nazo ny fijabonina sahaza moa ilay mpamily ary dia mandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao
Mpianatra kely iray andeha hianatra niaraka tamin'ny mpanatitra azy no niaran-doza ndomin'ny fiara golf tetsy Ambohimbanga kely androany maraina. Raha ny volazana anatrimaso dia ndrimorimo avy any aoriana ity fiara ity ka nisovaky pneu tampoka dia nifatratra tany amin'ny retsy farany. Iray mpanatitra moa dia voalaza fa notetezan'ity fiara vatorina. Ilay mpianatra kely kosa dia tapaka ny tongony ary dia niala avokoa ny nifiny araka ny vaovao ihany koa dia tsy nanana permis de conduire ilay mpamily. Renim-pianakaviana teratany malagasy iray antsoina hoe Nina Zanadravao izay monina ny Frantsa no voasazy higadra 20 taona sazy miatra no ny famonoana ny zanandrovavy 7 taona sy 4 taona tamin'ny taona 2024. Nandory ny tranony vadiny teo aloha ihany koa izy araka ny nambarany mpitory. Voalaza moa fa bipolaire ity Ramatoa ity izany hoe manana toetra roa samihafa izay mipoitra arakaraka ny zava-mitranga. Lany androany nandritra ny fivoriana azon'ny besin'ny maro natrehana ny volavolan-dalàna laharana fa 019/2020 teo anivon'ny antenimiran-dolona. Ny mahakasika izay no arahintsika avy hatrany. Lany teo anivon'ny antemeran-dolona ny volavolan-dalàna laharana fa 870/2024 androany nandritra ny fivoriana azon'ny besin'ny maro natrehana. Ny volavolan-dalàna 870/2024 dia manome lalana ny fankatoavana ny famindramam-bola amin'ny ampahandy amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa prodigi izay ny fanarahany Républicaine Madagascar sy ny IDA na ny Association Internationale de Développement izay mitetina 470 tapitrisa sy 570 sy 500 lavitrisa ariary. Zava-dehibe io tetikasa io hoy ny filohan'ny antemeran-dolona Razafy Hermanana satria ahafahana manara-maso sy manisatra ny fotony ny tena isan'ny vahoaka malagasy amin'ny alalan'ny fanaovana ny karapanondrom-pirenena sy ny soram-piangonana ary entina natsarana ny fomba fitantanana eny anivon'ireo ministera mifandray mivantana amin'ny vahoaka amin'ny fampiarana ny fampiasana ny digitalisation. Ny mazava-dehibe an'ilay volavolan-dalàna ity moa zany io dia projet hoe prodigi dia zava-dehibe tokoa satria mba ahafahantsika manara-maso ary manisa any amin'ny fotony mihitsy ny isan'ny vahoaka malagasy. Izany io amin'ny fanaovana ny karapanondro zany na ny soram-piangonana fantatsika tsara fa tsy fahafantarana an'izany dia tsy ahafahana tena mitantana araka ny tokony ho izy ny firenena. Ary mazava-dehibe izy io koa dia io projet io dia manatsara ny atao hoe fomba fitantanana na ny bonne gouvernance eto amin'ny tany sy ny firenena satria ireo ministera goavana rehetrarehetra izay mifandray amin'ny vahoaka dia hiditra amin'ilay hoe digitalisation tsika na ny fomba fitantanana ireo fifandraisana amin'ny vahoaka zany dia ho amin'ny raina tokoa ary indrindraindrindra dia misy fahasoavana lehibe ho an'ny vahoaka zany satria dia moramora koa fifandraisan'ny vahoaka amin'ny asa-panjakana. Ireo zany ny tena antony lehibe anaovana an'ity projet ity ary fantatsika fa vola lehibe tokoa no atokana amin'izany satria isandrahaka manerana amin'ny Madagasikara hatrany amin'ny commune hatrany amin'ny fokotany ary le izy dia eo amin'ny 143 millions de dollars zany momba ny fifidianana izay solitenany antemeran-dolona eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana raha ny fanaram-potoanany antemeran-dolona dia ny alarobia ho avy izao no anatanterahana ny fifidianana. Ankalazaina amin'ity herinandro ity ny herinandro maneran-tany momba ny volo na ny Global Money Week na ny GMW. Ho an'ny eto Madagasikara dia misy ny hetsika manokana hanamariana izany izay entina indrindra hitondrana fanentanana sy hanabeazana ny ankizy sy ny tanora ary ny sokajy taona rehetra amin'ny resaka fandrarana ara-bola. Jemima Radanel sy Mamra Samuely. Ny fiatiana ara-bola dia fitaovana iray manala olona ao anaty fahantrano. Mbola ambany anefa ny tany fandrarana ara-bola raha ho an'ny eto Madagasikara. Tanjona ny ampitombo izany fa mialoha izany dia tsara ihany koa ny mametraka paikadym-pirenena eo amin'izay fandrarana ara-bola izay. Ary eo ihany koa ny fanatsarana ny resaka fanabeazana ara-bola ahafahana manomana dieny-bola kely, dieny-bola ankizy ary ihany koa ireo tanora hisehatra eo amin'izay fandrarana ara-bola izay. Ezaka manokana ho ataontsika eto Madagasikara ny fanabeazana ara-bola ho an'ny tanora sy ny ankizy io satria andry anankiray ao anatin'ny paikadym-pirenena ho an'ny fandrarana ara-bola tsy manavaka ny hanome fanabeazana ara-bola ho an'ny sokajin'olona rehetra. Omena manokana
lanjany ny fanomezana zay fanabeazana zay ho an'ny ankizy sy ny tanora satria eritreretina fa ahafahan'ireo ankizy tanora ireo a manatsara ny fomba fitondrantenany rehefa mby ao anatin'ny fotoana izay ampiasan'ny vola izy zany hoe manana comportement bien'ny-mbola kely amin'ny fampiasana ny vola. Aty amin'ny ankizy a dia ny tahiry no tena betsaka ary izay tahiry zay a dia afaka aseho amin'ny endriny isan-karazany. Izany indrindra no ezaka atao ao anatin'izao herinandro maneran-tany ho an'ny volo zao a ny fampitana an'izay fahaizana mitahiry, fahaizana manao teti-bola, fahaizana mikajy izay eo am-pelantanana izay a. Arovo ny tenanao, arovo ny volanao. Io no lohahevitra entina ankalazana ny herinandro maneran-tany momba ny vola izay ankalazaina manomboka amin'ity alatsinainy 12 ny volana martsa ity hatramin'ny 17 ny volana martsa. Raha tamin'ny alalan'ireo hetsika fanentanana eny anivon'ny sekoly manomboka eny amin'ny EPP hatrany amin'ny université izany fanentanana izany dia nataony fanaraka amin'ny zava-misy tamin'ity fankalazana indray mitoraka ity izay nampiasana ny teknôlôjia ka tamin'ny alalan'ny visioconférence moa no nandraisan'ny sekretera jeneraly ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny fitenenany. Nasiana tsindrim-peo manokana ny lafy ara-pahasalamana mandritra ny fankalazana ny herinandro momba ny vola. Ny alàna izany ny famorina tanora sy ankizy amin'ny sekoly toy ny efa mahazatra antsika ary nomena lanja manokana ny fampiasana ny teknôlôjia arakajy indrindra. Ireo hetsika rehetra mandritra ity herinandro ity dia nikendrena mba atao anatin'ny fitandronan'ny fepetra ara-pahasalamana. Sarotony tokoa isika rehetra amin'izany satria sarobidy loatra ny fahasalamana ireo tanorantsika, ireo zanantsika. Teto Madagasikara nanomboka tamin'ny taona 2024 no nankalazana izany tamin'ny alalan'ny fitetezana ireo sekoly nanomboka teny anivon'ny EPP hatreny amin'ny université. Fanabeazana izay nahitana vokany teny amin'ny fomba fiainan'ireo mpianatra izay efa nobeazina izany. Izany araka izany ny mamola vola ny paikadym-pirenena momba ny fandrarahana ara-bola izay izany ho votaina sy apetraka ao anatin'ny tapany voalohany amin'ity taona 2024 ity. Tafiditra amin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny ala dia ny hetsika notanterahany teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy ny sabotsy teo teny amin'ny station forestière Ambatofotsy. Araka ny nambaran'ireo mpikaroka dia iaina ahitany toy ny any Androy ny faritra rehetra eto Madagasikara. Raha tsy voarina ny ala simba eto amintsika, iankina ny fiainantsika ny ala ka tsy manatsy afidy isika fa tsy maintsy mamerin'ireo ala efa simba hoy ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy nandritra ny fankalazana ny andro ny ala ny sabotsy teo teny amin'ny station forestière Ambatofotsy. Ireo mpianala dia manana andraikitra lehibe amin'ny fiarovana ny ala ary nampanantena ny ministra fa anao ezaka fampitaovana azy ireo mba hampirindra tsara ny fanatanterana ny asa ny ary tafiditra ao anatin'izany ny fanomezana fitaovam-piadiana ianovan'izy ireo tena. Atsika moa zany ny fidinana fotsiny izay karakarain'ny ministeran'ny tontolo iainana amin'izao andro iraisam-pirenena ho an'ny ala izao a mampiseho ny mahazava-dehibe ihany koa ny fikolokoloana ao aorian'ny fambolekazo. Efa nanao antso avo ny filoham-pirenena tamin'ny 7 janoary lasa teo tany Taolaniaro raha nanao ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pambolekazo 2024 ny amin'ny hoe tokony ihany koa izy zany a ny fikolokoloana fa indrindra ny fiomanana amin'ny ady amin'ny hafa. Zava-dehibe ny ampahitana an'izao zavatra sy zavatra atao sy asa ataon'ny ministera izao a mba ahafantarantsika olom-pirenena sy ny malagasy rehetra fa tsy ilay andro tokana ambolenan'ny zanakazo ny zava-dehibe indrindra amin'ireo faritra toy itony izay anaovantsika famokarana hazo ho ampiasaina amin'ny andavanandro. Izany hoe tsy mitovy ny any amin'ny faritra rovana sy ny amin'ny faritra toy itony, izany hoe tena mamokatra mihitsy ny tanjontsika zao a ireo hazo ilaina isan'andro mba tsy andehanantsika itsony manisy tsindry ireo faritra rovana izay mila tandrovana toy ny anak'Andriamanitra.
raha natanteraka fambolena zanak'azo Polonia ny teo anivo ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy ary nofaranana tamin'ny fanaramaso ireo hazo efa maniry ao amin'ity toerana ity. Ilaina ny fanaramaso ireo hazo efa maniry ka anisan'izany ny fandratsanana izay notanterahana mba hampahazo aina tsara ireo hazo ireo sy hampahitsy tsara azy ary koa fisorohana ny afo mety hitranga. Ny fambolena zany dia mila fikolokoloana toy ny fambolena rehetra izy io dia mila ihany koa zany fikolokoloana ka rehefa mamboly dia misy ny maniry tsara faniry izay mahazahoana hazo mahitsy. Fa ao kosa ireo lay lasa somary mivilabila. Raha tiana hazo aina ireo lay mahitsy tsara mba azahoantsika an'ilay karazana hazo sy vokatra tsara dia esorina aloha zany ireo mivilabila ireo mba ahazo hanina sy sakafo tsaratsara kokoa ilay tiana atratrarana ny tanjona. Nandritra ny lanonana ny sabotsy teo ihany koa no nanolorana mari-boninahitra ho an'ireo mpianala ary koa nanomezana mari-pakasitrahana ireo mpianala lasa nisotro ronono. Efa tonga ny Etiopia ny délégation malagasy izay hiatrika ny andro fahadimy amin'ny fifanitsanana amin'ny Cannes 2022 lalao izay onan'ny Bariado Madagascar amin'ny antilope éthiopienne. Mpilalao miisa 5 voasoratra tao amin'ny lisitra tany am-piandohana ihany koa no tsy afaka hiatrika ny lalao. Mpilalao miisa 5 no tsy afaka hanatrika ny lalao fifanitsanana Cannes 2022 izay fanandriana ny Bariado Madagascar sy Etiopia amin'ny alarobia fa 14 ny volana marsa ho avy izao. Lalao izay tafiditra amin'ny andro fahadimy amin'ny fifanitsanana amin'izay Cannes izay. Araka fanazavana izay noentin'ny mpanazatra Nicolas Dupuis dia tsy afaka ny hiatrika izany lalao izany Thomas Fontaine sy Jérémy Morel vokatry ny ratra izay nahazo azy ireo. Marco Lemartre sy Ryan Ravelson kosa dia tratran'ny Covid ary Abelanise tsy navelan'ny klubany. Efa nianga Maliala kosa ny fiaramanidina manokana nitondra ny délégation avy eto Madagasikara. Tsara ho marina zany fa miafrete avion zantsika anankiray ny fitondram-panjakana mba tsy isin'ilay resabe intsony hoe iny ary ny équipe nationale ny Madagasikara fa matory eny amin'ny aéroport na matory manao escale dia mijalijaly tsy tsara ny condition physique n'ireo joueur ireo mialana daholo zany rehetrarehetra zany ary zay no antony afretena avion Airbus anankiray A320 hitondra an'ireo joueurantsika ireo rehefa verina avy ihany koa zareo amin'ny alakamisy dia misy avion hafa ihany koa afretentsika makany Tamatafy le même jour mba hananareo telo na efatr'andro io manana amin'ny 6e journée. Le premier match en Éthiopie, il nous manquera que 5 joueurs potentiellement titulaires. Il nous manquera la charnière centrale, Thomas Fontaine et Jérémy Morel. Il nous manquera aussi Abel, que la Bulgarie n'a pas voulu libérer. Et il nous manquera Marco et Ryan. Donc des joueurs effectivement importants, des joueurs qui jouent tous en Ligue 1 ou futur Ligue 1 comme Ryan qui va monter avec les Stacks, mais pour des raisons totalement différentes. Alors en Bulgarie, pourquoi Abel n'est pas là? Parce que son club ne veut pas le libérer, s'appuyant sur une règle FIFA que vous connaissez. Jérémy, alors il faut savoir que hier, une loi, grâce au gouvernement français et grâce à la Fédération française, une nouvelle est tombée disant que si on renvoie nos joueurs en vol privé, alors ils ne sont pas obligés d'assurer une septaine quand ils vont rentrer en France. Donc leur club était content et ils nous ont tous libéré les joueurs. Simplement, pourquoi est-ce qu'on n'a pas Morel? Parce que Jérémy, malheureusement, était en retour de blessure, s'est entraîné hier et il sent encore une blessure. Thomas, vous le savez, parce qu'il est blessé, il s'est fait les croisés depuis un certain temps. Abel, on l'a compris, par contre lui, totalement bloqué par son club. Ryan est en position de Covid, et ainsi que Marco. Ils ont tous les deux le Covid. Il se trouve que pourquoi Marco risque de nous rejoindre à Tamatave pour le deuxième match, c'est qu'il va passer un test en espérant qu'il soit négatif, et dans ce cas-là, encore une fois, grâce au ministère, grâce à l'État, on pourra amener Marco pour le deuxième match à Tamatave. Voilà, donc il nous manquera que 5 joueurs. Karl Rolus, finalement, on a trouvé une solution. Jérôme Mombris sera bien là, Bolide sera bien là, Mathias sera bien là, et tous les autres seront bien là.
mikasika ny lalao izay eo an'ny Madagasikara amin'ny Niger any amin'ny kianjany barikadimy amin'ny 3 mars ho avy zao kosa dia nanazava ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena fa efa andalam-panamboarana ny pitsopitson'ny kianja isika amin'izao fotoana izao 500 kosa ireo mpijery afaka hiditra ao anatin'ny kianja. Raha ny mikasika ny mpijery amin'ny 6e journée ihany koa satria izay no mety hisy fanontaniana dia araky ny toromarika ny filoham-pirenena moa zany hoe jerena akaika ny lafiny ara-pahasalamana efa nangataka atsika tany amin'ny CAF raha 1500 ny capacité 15000 ny capacité ny d'accueil ny barikadimy mahazaka olona 15000 zany barikadimy dia 1500 no atsika avy any amin'ny CAF no afaka hiatrika. Iakina tanteraka amin'ny fivoaran'ny valana retina Covid-19 ny mety ampiovana tsy io fandaminana ahafahana mpijery miisa 500,000 anatrika ny fionana amin'ny 3 mars io atenana ihany koa ny fahatongavany Marco Lemartra raha toka negativa ny valin'ny fitaliana nataony farany. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena ihany koa no entiko mametraka ny veloma amin'ity anio ity ankasitrahany ianao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray misaotra ny Charmel Beauté ihany koa amin'ny fikarakarana ny taovolo sy ny tarehy. Veloma tompoko.